Iza no milay? Telefaonina tsotra ve? Sa smart? Ndao jerena. Za mihitsy no tokony témoin sady za nahazo invitation voalohany, rafozan'lery aho rehefa nahatsoko a. Ok, za ndray efa nanokatra groupe dia efa ni-inviteko daholo ny demoiselle d'honneur. Zay ne efa mpinamana efa ela e. Za koa ne namany akaiky e, naman'ny mamany, naman'ny mamiany sy ny. Namananay le tsy vita amin'ny phone, tsy voavidy vola be. Tovidy amin'iny ihany nefa ity. Oay, azafady. Tsy hanomboka akory lesy ny fety dia ritra io mega io. Tsika ary mahazo mega gratuit isan'andro a. Airtel ao an milay. Efa misy ny smart ho antsika rehetra. Ny smartphone IT 9320 dia afaka angalanao application, misy caméra, efa 4G, mitazona tsara ny batterie. Raha mividy smartphone IT 9320 ianao dia mahazo smart data 50 mega isan'andro mandritra ny 3 volana amin'ny vidiny 9000 ariary indray mandeha mandoa. Ko inona intsony no andrasana? Ovay smart amin'izay! Vidio dieny izao eny amin'ny shop Airtel. Airtel.